Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mihatra aman'aina. Nosoratan-dRandrianiaina Andoharisoa Alain Robin. Olona ravaka. Nofy, Alain Rakotoarisoa, Soamaminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahatelo. Nankaiza ihany ary ity mur no mbola tsy miverina foana hatramin'izao? Ela be tsy ohatran'ny fanaony a! Na dia vato aza ve no nalatsaka dia mbola tsy ho latsak'izay e! Humm! Misy dian-tongotra maromaro eto amin'ny vovobovoka ireto. Mitovitovy amin'ny dian-tongotr'olona ihany ireto izy saingy somary mitalesaka be fotsiny. Mazava izao fa mety ireny karazan'olona nalam-pihinan'olona ireny no ato amin'ity ala ity. Aleo hiverina any an-davaka amin'izay sendra misy azy eo ny tebitebin-tsain'ny profesora ka. Misy mitsaitsaika indray izao ao ambony ao izao. Mety miora ve e? Aleo manana ihany ity vatan-kazo be ity fa raha vao tsy izy dia ny ahy no ataoko tonga aloha satria avy hatrany dia izao manokatra ny lavaka izao izy. Iza? Iza hoa? Za ihany re fa aza mipararetra ohatran'io e! Hay ve? Aa! Toa mahery vaika tsy ohatran'ny mahazatra nanokafanao ny takon-davaka ka noveriko fahaizako. Ka mainka niverina fa misy zavatra hitako tao ivelany tao e! Inona no hitanao tany? Nahita dian-tongotra maromaro mitovy tanteraka ny amin'ny olombelona aho. Mety hoe an'iza anefa? Sao dia an'ireo mpiara-mianatra nandalo tato ihany? Tsy amin'ny mpiara-mianatra velively ka! Fa ahoana tonga dia itenenanao an'izany e? Satria lehibe sy mivelatra avokoa ireo dian-tongotra ireo. Ireo mpianatra koa ange manao kiraro profesora e! Dia an'iza indray ary izany hozy izy ianao? Sa misy olona ankoatra antsika ato? Tsy mino aho aloha e! Fa raha izany dia mety ho olona mpihinan'olona izany ny ato. Ahoana koa izany? Ka ireny karazan'olon-dia ireny e! Azo heverina ho hisian'izany amin'ny karazan'ala ohatran'itony. Manamarina an'izany ny namonoany an'ireo mpianatra. Mety ho mora amintsika ange izany no hivoaka ato raha izany e! Fa ahoana? Logan, fa maninona no fatorana ohatran'izao e? Avelao aho anty hanavotra ny namako rehefa tsy hanampy ahy ianao. Tsy avelako handeha ianao raha tsy manaiky izay tadiaviko. Ka tsy mazava amiko ange ny zavatra tadiavinao e. Mila fikarakarana ny soavaliko ka mandidy anao aho mba tsy hiala eto. Mino aho fa hainao mitsabo azy satria mpianatra dokotera ianao an! Mety mahafantatra bebe kokoa izay fanafody azo anavotana io soavaly io. O rangahy ty e! Hanavotra ny namako ange ny anton-diako eto ka ahoana ny sakananao e? Ny soavalinao ve no ambony? Tsy efa milaza aminao ary Sam moa fa efa tsy antenaina intsony izany namanao izany? Alanenina sy mba tsy ho tsiniko eo anatrehan-dry zareo ny antony anaovako an'izany ka inona moa ny anakivianao ahy amin'izany? Tena mbola tsy fantatrao tokoa aho ka sahy milaza an'izany ianao an! Fa iza hoa ianao e? Hein? Tsy mety milaza ny momba anao mihitsy ange ianao e! Tena liana ny amiko ve ianao an? Andraso fo lazaiko anao hoe iza tokoa aho. Nantenaiko hanirina mantsy ianao kanjo vao mainka nampivandravandra. Izany indray ity ny fatoranao. Zanaky ny ala aho ny tena marina. Tao amin'io ala naveranareo io no nahalehibe ahy. Izany ve tsy ho an'ny teto koa raha izany? Tena aleo mitady hevitra malaky handosirana eto. Nifampihinana ny tao an-tanàna Andriamaka. Izay osaosa dia lanin'ny sasany, izany hoe any matanjaka ny sehatra. Azy ireo fahefana. Mbola kely aho ka nalefan'ireo ray aman-dreniko nandositra rehefa hitan'izy ireo fa ho resy izy ireo. Izany ve? Tsy nahasahy niala teo anatrehan'izy ireo aho ary tsy te handao azy ireo. Fa maninona ka? Mbola kely loatra ka natahotra e! Tsy nanan-tsafidy anefa aho satria resy tanteraka izy mivady. Tsy maintsy nandositra fa ho any fa ho any aho. Nihazakazaka tsy an-kijanona. Reraka ihany anefa nony farany. Nieritreritra teo aho nahita tendrombohitra avo be sy toerana nahafinaritra ahy. Naka hery kely teo dia nanohy ny diako aho ary nanao izay nahatongavako teo amin'io tendrombohitra io. Teo no nahalalako fa hay misy fiainana tsaratsara koa ankoatra ny anay tao ambadik'io tendrombohitra io satria feno tanàna tao ambadika tao. Dia hono hoa, taiza izany ianao nandritra ny fotoana maro ka nahavitanao an'io trano azonao io? Mbola tsy any aloha izao ny fitantarako fa henoy tsara e! Eny e, iza ary fa mena anao aho. Vonjojoko izaho samirery ny fiainana nanomboka teo. Ny amin'ny nataoko dia niezaka naka tahaka ny fiampianan'ireo olona nanodidina izay hitako nivezivezy teny ho eny. Izany hoe nanara-maso azy ireo izany ianao satria te hahafantatra ny fomba fiainany. Izay indrindra. Mafy ny nahazo ahy vao tsy tojo amin'izao fahaterana izao a! Nahelikeliky ny olona aho ary tsy nisy nety nianatra ahy na iray aza. Ny hany nataoko dia niezaka nanova ny fiainako, izany hoe nanao izay nitovitovizina sy nianatranatra ny fitenin'ny olona teo an-tanàna teny. Hay! Dia iza izany no nampianatra anao niteny? Rehefa nandeha teny ny fotoana dia nisy fikambanana nanangona ny olona mpirenireny izay ka nitaiza anay sy nanabe anay tamin'ny toby iray e! Tao no nanomboka nahay niteny aho ary nianatra zavatra maro izahay tao. Indrindra moa fa ny famolavolana toe-tsaina mba hahay hamorona sy hikarokaroka fa tsy hiaritra fotsiny amin'izay zava-misy eo ambany maso ihany. Tsara vintana ianao raha izany. Tiako ary satriko foana ny jama tao saingy. Saingy ahoana? Nifangaro politika ilay izy ka raha vao tapitra fe-potoana nitondran'ilay filoham-pirenena iray izay dia rava ho azy koa ilay fikambanana ka samy niverina teny amin'ny fiarahamonina nisy azy avy ny tsirairay. Ka dia nankaiza ianao avy eo? Efa tsy nampaninona ny fiarahamonina koa ny fifanerasarako tamin'izy ireo nanomboka teo ka niasa taman'olona teny aho. Nanapetra anefa izaho ka niala tao aho indray andro ary Nianatra ny hahaleo tena tanteraka nanomboka teo ka hatramin'izao. Izay mba ombara fitinina fohy sady tsotra. Hum. Ka raha izany ange no izy dia tsy isalasalana mihitsy fa mbola te hihinana ahy ianao matoa fatoranao ohatran'izao. Tsy omeko tsiny ianao raha miteny an'izany e. Ka tsy marina ary ve izany e? Ouf. Diso ny fiheveranao. Vao hitako ianao dia efa niviraviraiko raha izany. Saingy tsy amin'izany intsony aho. Ka avotsory ary aho e. Avelao aho hanavotra an'ireo namako fa mila ny fanavotako izy ireo. Ampio aho aloha ahafahako manavotra anao sy ireo namanao raha azonao antoka fa mbola any izy ireo. Dia inona ary izany ny azoko hanampiana anao? Efa voalazako anao teo aloha izany. Eny ary e. Aleo fa hanampy anao aho izany e. Marary mafy ny soavaliko ka tsy haiko hoe inona no tokony hatao aminy. Eo anefa ny hany fitaovana azoko andehanana. Izaho moa hainao ihany fa efa osa ka tsy afaka mandeha lavitra intsony. Izany no nananganako ity trano hazo ity aloha mandra-pasitrany. Ka raha azoko tsara dia tsy eto izany no tena fonenanao? Izany indrindra. Manana ny trano fonenako aho lavidavitra miala eto. Hay ve? Ka vahao ary aho ahafahako mijery ny fahasalaman'ny soavalinao. Tandremo anefa fa soa mivadika amiko ianao a! Ianao ary ny atahorako hivadika amiko. Aza matahotra fa raha sitrana soamatsara ny soavaliko a, dia hiara-hanavotra an'ireo namanao tsika. Dia misaotra sahady ary amin'ny fiara-miasa e. Ka hafiriana izany izy ity no efa narary ohatran'izao? Roa herinandro teo eo izay. Mbola tsy reraka be toy izao izy tamin'ny voalohany. Fa inona izany ny anton-dianao taty? Nijery famboleko toy ny mahazatra aho. Fa ahoana no nahatonga anao nanana soavaly? Miala tsiny fa ohatran'ny be fanontaniana kely fa efa zatra manadina an'ireo marary kokoa aho dia tsy mety intsony e. Ah, tsy maninona izany fa izay no mampitovy anareo sy ny mpitandro filaminana mpanao fanadihadiana e. Valisoa azoko tamina fananana indray izy ity. Hay kosa! Tena tsara vintana ianao raha izany. Andraso eo vetivety ary aho fa misy ravin-kazo hojereko e. Sao dia hitsoaka ary ianao iny? Aa! Tsy ho ela dia hiverina eo ka. Aza matahotra ianao. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amizay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro, ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova, manan-kery 24 ora, doublé ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect, mahazo bonus data hatramin'ny 50 pourcent raha vidiana amin'ny orange money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 1 2 3 point orange point mg. Waouh! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Alam fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Fa inona mampihiaka anao ohatran'izany e? Ao ambadika ao, izay vao tena hitako sy fantatro ny fahavalontsika. Inona ny hitanao no dia efa tora-kovitra be ohatr'izao ianao? Andao aloha any anaty lavaka fa ren'izy ireo ilay hikama avy teo ka nihazakazaka nanenjika antsika ry zareo. Io e. Izay, izay vao tonga tsika. Aleo hidiana mafy amin'izay ny lavaka. Lazao amin'izay hoe inona ny hitanao? Tena tsy diso ny eritreritro fa olon-dia ny fahavalontsika Profesora. Izany ve? Firy ry zareo? Tsy latsaky ny folo ny hitako. Ary tena matanjaka sy mahery setra be daholo ry zareo a! Soa fa lavitra ny elanelantsika teo fa raha tsy izany ratsy iny a! Ka izany avy mirodorodo avy eo ambony eo izany sady ry zareo e! Aa! Tsy afa-manao n'inon'inona antsika aloha ry zareo hatreto raha izany ny amin'ny marina izany ka! Tsy ahoana raha hitany ato isika? Hum, tsara afina isika ka tsy misy atahorana firy e! Na izany mila mivonona hatrany fa ny mahery tsy mody mantsy tsy ela velona. Izay tokoa. Fa ny olana izao dia za poritra be indray. Fa angaha mbola tsy nalatsaka ianao teo e? Ka tsy nalatsaka aho e! Iny sahanena tsara iny no nahita azy ireo ka nivadika hika tamiko ilay fanenanana nataoko. Efa fantatry ry zareo hoe mbola misy olona ankoatra azy ireo izany ny ato an'ala ka tsy maintsy ataony izay ahitany antsika. Noho izany, Mila mandray fanapahan-kevitra faingana isika. Dia inona indray anefa ary ny atao e? Tsy efa lany hevitra ve isika Profesora a? Sady mbola izany mandehandeha eo ambony eo izany ry zareo. Izao no fanararaotana e! Mila mihetsika amin'izay tsika efa efa ela izay. Tsy misy resy tsy miady ko. Izay vao natanjatsaina ianao Profesora a! Ka ahoana? Araho izay lazaiko. Fa inona ity ataontsika Profesora? Tsy ho joko voajoko amin'izao ve tsika? Ah, tsy maintsy arahan-dia ohatr'izao izay misy an'ireo fa antsika manara-maso sy mahafantatra ny fombany e! Dia inona ary ny ilantsika an'izany e? Sao dia ho fandaniam-potoana fotsiny izany? Tsy maintsy manao an'izao hoa tsika. Raha matahotra ianao dia afaka miverina sa ahoana? Aa, tsara ny ronono indray fa raha lavo indray misy mpanarina. Hainao ihany moa izany ko. Ka tsy manan-tsafidy aho ko. Raha hiverina ho any anaty lavaka aho mety ho toran'ny tahotra irery eo. Aty indray nefa ohatry ny mitaintain-dava ohatry ny soabakaka ambodiriana. Fa ahoana izany e? Handeha ianao sa. Aa, raha mitovy ihany, aleo miaraka aminao ka. Ndao ary fa ny fotoana mandeha ko. Sady ry zareo koa efa lasa lavitra be a. Andraso e! Fa inona indray no mampitakerikeriky anao e? Ny masoko ve no mandroroa sa ohatry ny mahita tanàna anie aho e? Aiza izany? Avy eto ianao. Tsy mahatazana eo aminao eo fa takon'ny ny hazo. Ah! Eny tokoa, tena tanàna ireo. Avotra tsika. Ka inona ny andrasana e? Nefa hum! Aleo mitandrina ihany fa ohatry ny nizotra nankany ange ry zareo mponin'ny ala teo e! Mila miafina tsara fotsiny tsika e! Izay hahatongavana eny izao no tanjona. Ndao ary dia somary avilivilio ihany ny maso sao misy manaraka tsika. Fa angaha tsy isika izao no manaraka an-dry zareo Profesora? Ka tsy hay izay mbola taraiky any aoriana any e! Aa! Ka tsy maintsy hidona amin'ny vatan-kazo ihany aho izany mandra-pahatonga eny raha izao. Misaotra anao fa efa nihanatanjaka ny soavaliko. Aa, tsisy tokony hisaorana izany ka. Moa tsy misy manana ny ampy fa sambatra izay mifanampy. Tsara izany fomba fiteninao izany saingy tsy mantaitra aty intsony izany e. Fa ahoana kosa ka? Ny aty a, samy mandeha samy mitady. Ary sahako ny milaza aminao fa aty betsaka manontany ny ory. Tsy ilaina anefa ny toe-tsaina mpanavakavaka ohatran'izany. Tsany eo ihany fa tena mahay ianao e! Fa nahazo aina sady ilay soavaliko. Anisan'ny fanafody haingam-piasa no nomeko azy teo. Hafirianao no azo taingenana amin'izay ny soavaly? Hum, aleo kosa aloha mba hiasa tsara ilay fanafody farany nomeko azy teo e! Izany hoe rahampitso farafaharatsiny efa miverina amin'ny laoniny ny fahasalamany. Tena mandaitra ilay fanafody nomenao azy kay. Manankarena fanafody amin'itony ala itony. Maro no tsy mahafantatra ka finaritra amin'ny manimba ny tontolo iainana fotsiny. Izany tokoa. Hay ve ka ravinkazo fahitako isan'andro ihany no tonga fanafody nanavotra ny soavaliko e! Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mihatra aman'aina. Nosoratan-dRandrianiaina Andorisoa Alain Robin. Olona ravaka. Nofy, Alain Rakotoarisoa, Soamaminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Hitohy rahampitso.